Bijouterie Panso vidy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalana, box 8 na Building Complexe Ampiflou. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous présente le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny le JT. Tiara, manolotra ho anao ny le JT. La saveur ultime des fruits. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.ng. Bet Planète manolotra anao ny le JT. Mobilier Design vous présente le JT. Mobilier Design, la qualité, la réalité. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny le JT. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau LCF Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous présente le JT. Kubai, beotrikay, mety ho an'ny rehetra. Kubai, dimanjato ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kubain manolotra ho anao ny le JT. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Tonga soeto amin'ny le JT ndray tompoko lahy sy tompoko vavy amin'ity takarivany alakamisy fa 12 ny volana aprily taona 2024 miarabanao izahay dia mirary soa ihany koa mirary fahasalamanao an'izay tsy salama amin'izao fotoana izao dia tsika anaraka avy hatrany lohatem-baovao ho any anio. Tsy mbola voalohany tamin'ny karaman'ireo mpianatra ho mpitsabo taona fahafito sy fahavalo ka nanome fe-potoana 20 ora ireo tompon'aikitra izy ireo androany. Tafakatra 7 sy valonjato ireo tranga vaovao ho an'ny fitiliana omaly. Ny tomba ihany koa nisan'ny fitiliana tao 7 namony ainy. Nosokafana androany ireo fobe natao hitsaboana ireo marary ny coronavirus eny amin'ny EPP somandrakizay sy eny amin'ny kianja mitafina koron-drano. Iampy ny live hotel sy tsangatsanga hotel izany raha araka ny filan-kevitry minisitra. Mangataka ivitoeram-pitsaboana ho azy ireo manokana sy ny tokony amendrana ara-panafody ny toeram-ponenany ireo mpianatra eny Ankatso. Santonam-baovao izay isan'ny atolotra ho anao ato anatin'ny le JT anio ireny fa ny tena marina misongadina sy be lehibe anatin'ny vaovao ny mahakasika ny fivoarana valinaretina Covid-19 eto amintsika manasanao anaraka ny laune avy hatrany. Isongadina kokoa raha araka ny voalaza teo ireo vaovao manodidina ny valinaretina Covid-19 voalohany amin'izany ny mahakasika ireo mpianatra ho mpitsabo nanome 27 ora ny fanjakana mba handoavana ny tambo-karamana izy ireo androany ireo mpianatra ho mpitsabo taona fahafito sy taona fahavalo. Ny famotoana teny amin'ny HCR izy ireo ho fanairana ny tompon'andraikitra. Misy amin'ireo mpianatra ho mpitsabo no mandeha tongotra mamonjy ny hôpitaly Iasany noho ny tsy fisinana terak'izay tsy fandraisana tambo-karama izay nanomboka ny volana Janoary. Mitatitra ny vaovao mikasika izay miaro Sorojoravaka sy Doda Rajarinjato. Arakaraky ny lamina apetraka mandritra ny 420 na 770 ireo no miandry rarany amin'ny hôpitaly ny mpianatra ho mpitsabo taona fahavalo. Lohalarana amin'ny fifampikasoana amin'ny marary izy ireo satria mandray an-tanana ireo tsy salama miaingany amin'ny sampana vonjy-taitra. Vao tonga marary izay mandray anazy miaraka amin'ny paramètre moa misy an'ilay maka paramètre sy ny tariny ireny fa izay no mandray marary. Izay mipropose ny traitement dia ny médecin fotsiny manapa-kevitra hoe zao ny traitement ataonay fa izay zany no mifanosy amin'ny marary io manao prescription rehetrarehetra mijery hoe ahoana fandehan'ny traitement sy ny tariny. Izany hoe izay zany akaiky tanteraka mihitsy amin'ny marary. Na eo azy izay andraikitra sahan'ny mpianatra ho mpitsabo taona fahavalo izay tsy mbola nandray ny tambo-karamany 10 ariary isam-bola ny reto tanora ireto nanomboka ny volana Janoary.
Antony tonga ny solotenan'izy ireo ny famotona teto amin'ny Agiera ka nanaitra ny tompon'andraikitra satria mahatsiaro natao ankilabao. Noho izany, manome 27 ora andoavana ny tampi-karamany ny mpianatra Opijabo taona fahavalo. DRS ny toliara mbola par intérim foana fa tsy titulaire. Dia hoe tsy mahazo PS mihitsy izahay raha tsy mivoaka le hoe DRS titulaire. Raha tsisy nomination zany dia mba tiana hoe jerena manokana mihitsy le toliara fa mijaly izay via interne. Na eny koa zay maly fa hoe misy ny ivoaka le bon de caisse nefa 19 ka hatramin'ny 31 janvier ihany hono ny raisinay ao anatin'izay nefa izay tompoko dia niasa nanomboka premier jusqu'à 31 janvier tsy tapaka nisy garde nisy ny asa rehetrarehetra. Misy tena mandeha tongotra zany namako izao tena misy mandeha tongotra vanitosy mandeha any amin'ny hôpitaly namako akaiky izany mandeha tongotra izy satria tsy manana fahafahana intsony izy. Vonina ny asa zay fanozoanay ny angatanay hoe mba io efa zavatra napetraka io rary ny sitsiny tokoa raha tokony azo an'izany zay dia izay ny angatahanay. Raha tsy mivoaka ilay izy aorianan'izay 27 ora izay na hoe tsy ampy ilay izy dia mety ho tonga hatramin'ny hoe tsy fiakarana any amin'ny service izay tompoko izay tena ialana tsy indrindra ho amin'ny marary sy mety manana olana any amin'izany. Raha ny eto Antananarivo manokana mananika ny eninjato teo ny fitambaran'ny mpianatra Opijabo taona fahavalo sy taona fahavalo. Mitsahatra aloha ny tsena lehibe isan-karazany isan-kerinandro eto an-drenivohitra isoroana famezivezena be loatra ny votra zany tamin'ny filan-kevitry minisitra Androany Omby Omaly anamafisana ny fepetra iadina amin'ny valinaretina Covid-19 Androany alakamisy mbola naresaka ny tsena Mahamasina misy an'ireo mpivarotra no milaza fa vonona hiboka ny sasany kosa tsy mankasitraka ny fampetona ny tsena isan-kerinandro raha toka tsy misy fanampiana manokana amatsian'ireo mpivarotra tena toerana no fanadihadiana imiaro Sorojoravaka sy Doda Rajarinjato. Maresaka toy ny isaky ny alakamisy ny tsenan'ny Mahamasina misy amin'ireo mpivarotra no tsy mahalala ny tatitry ny filan-kevitry ny minisitra momba ny fitsaharan'ny tsena isan-kerinandro eto an-drenivohitra aloha ny arivan'ny alarobia teo ny mpivarotra dia efa mamelatra ireo trano vy. Androany aloha zay tsy nafantatra mihitsy hoe tokony tsy varotra zany satria mbola tsy nampahalalana zay nefa tsy manana tsena afa-tsy isan-kerinandro. Isoroana ny fifamezivezena be loatra ny votra tamin'izay filan-kevitry ny minisitra ny alarobia teo izay fa mitsahatra aloha ny tsena isan-kerinandro eto an-drenivohitra anamafisana ny fepetra iadina amin'ny valanaretina Covid. Samy manana ny heviny ireo mpivarotra mikasika ity fepetra vaovao no raisiny ity. Raha ohatra zay ajanon'le fanjakana tsy varotra zay dia mba miana ihany zany ny solution hoe mba miana fanampiana le mpivarotra na ohatra izany. Tokony hoe mivarotra zany tokony hoe miasa fa mba ohatra zany hoe mandrapa après-midi ohatra dia ohatra hoe mpamin'ny amoro dia mirava daholo ny asa rehetrarehetra zay zany misoson-kevitrako. Aleo aloha miboka mahitsy tsy mampaninana mihitsy ilay tsy mivarotra fa be loatra ilay aretana. Dia ilay ny sakafo aloha dia izay zava-misy eo dia manangonangona satria misy sakafo avy any ambanivohitra miakatra ihany. Mbola afaka nanohy ny varotra ireo teto Mahamasina androany saingy tsy misy intsony kosa ny tsena amin'ny alakamisy eriny hoy ny tompon'andraikitra eo anivon'ny fiadidiana ny tanàna n'Antananarivo. Miatra avetrany kosa ny fepetra ho an'ny tsenan'Ambodiny Sotry amin'ny asabotsy izao. Voakatsika izay ihany koa ny tsenan'Andravoahangy amin'ny alarobia eriny. Koa moa efa tsy misy raha teo efa nafindrantsika eny Andotapenaka. Ny Andotapenaka zany amin'izao dia efa lasa tsena isan'andro. Efa nisy mihitsy moa zany ny fifampiforiana niarana tamin'ny délégué solitena mpivarotra niaraka tamin'ny polisy municipale ihany koa mba hijerena ireny tsy manaja amin'ny fepetra ireny izay miditra amin'ny tsena dia nasianay ireo le entité association na lehibe an-tsena anara-maso amin'izay fanaovana izay geste barrière izay zany ny vontsena. Tafiditra ho isan'ny paikady anajana ny fenitra ara-pahasalamana fanao hatramin'izay ny fanadiovana ny tsena isan-kerinandro ifandrimbona ny CUA amin'ny mpivarotra sy ny mpamonjy vono raha toka ny BMH no misana ny famindrahana ranom-panafodiny tsena. Fandaram-potoana amin'ny alahady izao ohatra ny fanadiovana ny NP Sarety, Somanatombo ary Anosy. Mandidina ny tsena Trany mitaraina ireo mpivarotra eny amin'ny Pochara fa tsisy koa fa ny commune Antananarivo renivohitra ilay vavahady lehibe manoloana ny Building Ramarson
fa vady kely izy efa nisian'ireo mpivarotra sy mpiantsena ihany no misokatra. Tsy voaja noho izany ireo fepetra anakanina fiparitany coronavirus. Fanadihadiana eo amin'ny rindran-tsary ny misy Razafinjatovo. Ity vavady kely izay zara fa mivohy ity no any fidirana eto amin'ny tsena ny Bochard. Mifanisika ny olona na mpividy na mpivarotra satria tsy mbola sokafa ny mpitantana ivon'ny komina Antananarivo renivohitra ilay vavady lehibe manoloana ny Boldina Ramarson. Mana ny famindrany rehetra mivizivizy ato ny tsy mikaretina coronavirus ireo mpivarotra na dia efa mezaka manajy ireo fepetra sakana hafa aza. Ary ny fiparitany le coronavirus dia fantatritsika tsara fa amin'ny alalan'ny fifampikasoana anisan'ny voalohany indrindra izay mamparitaka izany aretina izany raha atao anatin'ny tsena dia raha antsika mahita tsara ny fahaterena eo amin'ny vavahady izay hitanareo io fa tena mitakosona dia mitakosona ny olona nefa misy vavahady lehibe ao ambony izay nidina izay angatahana izy anaovana antsoafy tsy hitako ny tsy tokony hamoahana an'le izy eo anatin'izao vanim-potoana mehana ara-pahasalamana izao aloha ary izay dia manamafy fa vonona miaro n'io zaridaina fotodrafitrasa iombonana io. Raha io ny olana tsy ho simba fa mba mangataka amin'ireo tompona raiky tsy sanambaratongany satria aderahana manao ty valana retiny ty ka nisosokevitra tolotray mba evitena tsy siny le fifampikasoana be loatra ka hiparitany le aretina satria na dia mezaka aza mivarotra ao anatiny ao efa samy manana zelona ampiasainy omen'ny kliansy ampiasain'ny mpividy fa rehefa tonga eo amin'ny vavahady io dia tsy maintsy raikitra ihany le fampitakisonana dia herim-po verimaina fotsiny le zavatra atao ty anatiny fa tsy maintsy mitondra le valana aretina ihany le olona raha sanatrika misy tratran'le aretina atao anatin'ny tsena so andreo mpividy ka mangataka izay manao antsoavo amin'Andriamatoa be ny tanàna Antananarivo sy ireo tompona raiky tsy sanambaratongany mba handray tanana aloha amoahana ny vavahady eo ambony io fa tena mafy ty le aretina efa irahantsika mahita ny zavamisy amin'izao fotoana izao fa tena tsy misanga le izy. Ny tsy mbola fa avitan'ilay tsena aorina eny amin'ny ranomaimbo ny Beoririka no antony tsy mbola amoahana ilay vavahady lehibe eo anoloan'ny Boldina Ramarson raha araka ny fanazavana azon'ireo mpivarotra tamin'ny mpitantana ny komina Antananarivo renivohitra. Efa niresaka imbetsaka ireo mpivarotra eto amin'ny Bochard sy ny mpitantana saingy tsy nisy vahaolana hatramin'izao satria mbola mikatona ilay vavahady lehibe. Fa niparitaka eraky ny tambazotra tserasera Facebook tao ao ireo olona milaza ho mivarotra fanafody natao hitsaboana ny Covid-19 sy ny anona manokana tamin'izany ny Lovenox izay tsy tokony ho hita raha tsy any amin'ny hopitaly sy ny farmasia hoy ny filoham-pirenena androany. Izy fepetra ho raisina manokana manoloana izany raha mbola mitohy ireny fivarotana antsokosoko ireny eny amin'ny tambazotra tserasera Facebook satria tokony mamaim-poana izany. Ianara Barso sy Dolphe Rakotiniana. Andraisana fepetra manomboka androany ireo izay mivarotra fanafody antsokosoko eny anivon'ny tambazotra antserasera hoy ny filoham-pirenena. Nosonganiny manokana ireo milaza ho mivarotra Lovenox izay niroborobo mihitsy tato ato ifamitiadavana nefa izany eny amin'ireo toeram-pitsaboana ary tokony ho maimaim-poana fa tsy ho vidiany marary mila mampiasa azy. Ary aloha azava tsara mihitsy izay resaka izay. Maimaim-poana ny fanafody hitsaboana ny coronavirus. Eto dia mafisiko tsara inona moa raha fanafody ireo. Ao ny antibiotika izay ampiasaintsika ohatra hoe ny azithromycine tsy vidim-bola zany. Ao ireo fanafody izay mampatanjaka toy ny magnesium, vitamine C, ny CDO plus gélule. Maimaim-poana zany marary rehetrarehetra tsy maintsy mena an'io daholo ireo fanafody rehetrarehetra ireo. Ao ny anticoagulant lenteneniko teo lay Lovenox, ny dokotera ny mahita an'io fa tsy marary rehetra koa ny mena an'io fa ny dokotera ny mahita hoe hito marary tokony mena an'izany Lovenox zany. Tsy misy olona marary amin'ny hopitaly eto dia miteny tokony vidy an'izany Lovenox zany, lafo be izy io dia magaga tsy misy manana an'io fa misy mivarotra tsokosoko ka tokony ho jerevana izany zavatra rehetrarehetra zany. Tsy tokony hisy intsony araka izany manomboka izao ireo mpivarotra fanafody antsokosoko ireo. Tokony ho ampy ho tsinjaraina ho andreo tena marary ihany koa ny fanafody efa nana ny fitondram-panjakana toy ny Lovenox manana tahiry 540 amin'io fanafody io isika eto Madagasikara hoy ny filoham-pirenena. Dia gaga mihitsy satria lazaina ary lasa misy mivarotra antsokosoko eny amin'ny tambazotra tserasera ireny. Ny Lovenox ohatra nefisika dia manana stokiny zany ary za mihitsy nampianso ny mpiara-miasa tamiko hoe mba firy ny Lovenox eto amintsika. Manana antsika hatrany amin'ny 6500 traitement zany hoe 6500 olona zany marary. Zany hoe marary rehetrarehetra amin'ny hopitaly ireo, marary rehetrarehetra amin'ny CSBD ireo, marary rehetrarehetra amin'ny CTC ireo
tsy tokony misy mividy an'izany lovenoxa zany na iray azy. Efa nisy moa araka ny fampitam-baovao ireo olona tratra tamin'izay fivarotana fanafody antsokosoko tamin'ny tambazotra Antserasera Facebook izay andro vitsy lasa izay. Vaovao avy any ivelany no alefahana ny fipetrasakana rehetra amin'ny ady atao amin'ny valaretina Covid-19 ao amin'ireo firenena Europeanina. Mbola anatin'ny andiany fahatelo amin'ny fiatrena amin'ny valaretina efa miponina any an-toerana amin'izao fotoana. Tsy misy akory tsy nisy akonfiry tamin'ny fitombony marary nefa ny fanakatona ny toerana maro samihafa any an-toerana ka zany no antony nandraisana izao fepetra izao. Tsy nisy fiantraikany firy tamin'ny fitombon'ny marary miditra ny toeram-pitsaboana ny fanakatonana ireo toerana samihafa tao Belgique raha nambarany Prime Ministre tao amin'ny toerana Omaly. Noho izany no alefahana ny ankamaroany fepetra mandrafitra ny amin'ny anara-pahasalamana ao an-toerana mba ahafahany tsirairay miverina tsikelikely amin'ny andavanandrom-piainany. Nahazo alalana isokatra manomboka ny valome ho avy izao ny toeram-pisakafoana sy ny trano fisotroana rehefa nikatona nanomboka ny volana Oktobra tamin'ny taondasa noho ny valana aretina Covid-19. Noferana kosa nefa ny mpanjifa azon'izy ireo raisina fa tsy toy ny teo aloha. Amin'ny alatsinainy ho avy izao ihany koa no hiverina ny dakilasy indray ny mpianatra ary ny 20 aprily no hisokatra ireo sehatra sa tsy tena ilaina amin'ny andavanandro toy ny fanaovam-bolo. Manoloana ny fivezivezena hisokatra koa ny sistany no alalahana ny fahafahan'ny mponina mifindrany amin'ny toeran-kafa. Nisy ny fandaminana natao ka naseho tamin'ny alalan'ny saritany izany. Ahitana faritra miloko mena, maitso, volomboasary ary volondavenona miaraka amin'ny tahan'ny tranga ao amin'ny firenena. Miankina amin'ny tahan'ny marary ao amin'ny toerana iray no ahafahana mivezivezy na tsy ao aminy. Raha atao ny tombana, firenena manodidina ny 20 eo ireo faritra miloko mena ao Eropa, izany hoe manana marary betsaka ka tsy azo ale. Isan'izany ao Frantsa, Belgique, Pays-Bas ary Italia, izay mbola azahoan'ny valana aretina vahana amin'izao. Marihana fa miatrika ny andiany fahatelo amin'ny Covid-19 ny firenena Europeanina amin'izao. Hitahony ena nefa nitranga tao anatin'ny herinandro izay. Manodidina ny 3,000 no voamarina fa mitondra ny valana aretina, latsaky ny 20 isan'andro kosa ireo lavo. Mitoetra ny fiarantsika ndotsika naraka indray rehefa vaovao tao anatin'ny actu. Makasika ny fivoaran'ny valana aretina eto amintsika efa nananika ny 700 latsaka ny tranga vaovao ho an'ny Omaly alarobia. Io ny taremarika ambony indrindra tao anatin'ny indray andro maneho ny tranga voamarina fa Covid teto amintsika. Avy eto Antananarivo renivohitra avokoa ny 1.700 amin'ireo tranga vaovao ireo. Nisy fito kosa andanin'izay ireo namony ainy ny roa tamin'izany tetina Lamanga, ny roa hafa kosa tany Tsimandrefana. Mamitina antsika ny tatitra voaray makasika izany imiaro sorojo ravaka sy kasambolamana. Tamin'ireo fitiliana natao miisa 420 sy 303 750 sy 700 ireo tranga vaovao, 770 ireo sitrana soamantsara ary 7 no namony ainy ho an'ny alarobia 14 aprily 2024. 220 sy 700 sy 400 no manaraka fitsaboana ka ny iray sy 300 no manana tranga misy fahasarotana. Avy eto Analamanga ny 430 sy 100 tamin'ireo tranga vaovao ka ny 150 sy 700 amin'izay no teto Antananarivo renivohitra. 70 tany Avaradrano, 750 tao Atsimondrano, 770 tany amin'ny distrika Nambohidratrimo, 9 tao Antsorobe ary iray tany amin'ny distrika ny Manjakandriana. Misy roa no namony ainy ho an'ny faritra Analamanga. 70 kosa ny tranga vaovao tany Atsinanana ary 7 no sitrana. Ho an'ny Diana, 10 ny tranga vaovao. Aloatra Mangory 30 ny tranga vaovao, sitrana 3. 2 ny tranga vaovao ary 2 ireo sitrana tany Matsiatra Ambony. Boeny 2 ny tranga vaovao ary 3 sitrana Soamantsara. Faritra Vakinakaratra, tranga vaovao iray. Ray no namony ainy, ray no sitrana ary 30 ny tranga vaovao tany amin'ny faritra Isava. 30 ny tranga vaovao, 9 no sitrana ary 2 namony ainy tany amin'ny faritra Tsimandrefana. Faritra Vatovavy-Fitofonany, tranga vaovao 40. Menabe, 4 ny tranga vaovao. Bongolava, ray no nodomandry lavon'ny Covid. Faritra Analanjorofina ahitana tranga vaovao miisa 12 ary 10 ireo sitrana Soamantsara. Faritra Nosy, 17 ny tranga vaovao. Iorombe, ray ny tranga vaovao, ray no sitrana.
nanomboka ny 13 mars 2020 hatramin'ny 14 aprily 2020 703 alina ny isan'ireo efa nitondra ny tsimikaretina eto Madagasikara. 7,704 alina ireo sitrana soamantsara, manome taro amin'ny 7,4 isanjato. Misa 7,9 ireo nodimandry lavon'ny coronavirus, manome ta 2,4 isanjato. 7,3 sy enina sy iray hetsy kosa ireo fitiliana vita hatr'izay. Efa nanika ny arivo latsaka ny tranga vaovao omaly alarobia 14 aprily teo. Io no voasokajy ho taremarika ambony indrindra tao anatin'ny iray andro hatramin'ny atombohan'ny andian'ny faharoan'ny Covid teto Madagasikara. Eny amin'ny boriboritany fahadimy eto Antananarivo renivohitra no ahitana marary betsaka indrindra raha hoentin'ny Antananarivo araka ny voalaza amin'ny filoham-pirenena androany. Nosokafana androany araka izany ny EPP manara-penitra Enso mandrakizay anampina ireo CTC 19 eny alarobia amin'ny LTP amin'ny fandraisana ireo marary manodidina ny boriboritany fahadimy. Mbola nitohizina raha teo ny fialan-tsasatry ny Paska ho an'ny mpianatra rehetra araka filan-kevitry ny minisitra. Hosokafana andro vitsy ihany koa ireo hotely sy hopitaly eto Antananarivo andraisana ireo marary ny Covid-19 izay hatrany. Tena nitoerana androany mitatra voantsika Ianarabary Sosy Dolphe Arakotiniana. Amin'izao mbola fitohizan'ny fialan-tsasatry ny mpianatra izao sy ny fitombohan'ireo marary ny coronavirus indray dia navadika ho lasa CTC 19 ny EPP manara-penitra eto Soamandrakizay. Andraisana ireo marary ny Covid-19 eny amin'ny boriboritany fahadimy izay nambara ny filoham-pirenena fa ahitana tranga vaovao betsaka indrindra raha ho an'ny faritra Analamanga manokana. Miisa roa izany amin'izao fotoana izao ireo CTC 19 mandray marary eny amin'ny boriboritany fahadimy dia ny CTC LTP Alarobia sy ny CTC Soamandrakizay. Tsika raha miady amin'ny fivalanaretina Covid-19 na coronavirus ity dia ity sekoly izay noentitsika ampianarana ny zanatsika zay ny tanjona voalohany dia ankehitriny noho ny ame anara-pahasalamana noho ny ady amin'ity coronavirus ity dia avadikitsika ho centre de traitement Covid-19 aty amin'ny boriboritany fahadimy. Zay afantatra fa aty amin'ny boriboritany fahadimy no betsaka indrindra ny olona mitondra ny tsimikaretina raha eto Antananarivo renivohitra no resana. No zany dia sokafatsika amin'ny fomba ofisialy zany ny fanikafana an'ity CTC 19 eto Soamandrakizay ity. Andraisana an'ireo marary rehetra manomboka rehefa avy eo ihany dia afaka mandray an'ireo marary isika. Manoloana izany, nandray ny andraikiny manokana ihany koa ny solombavam-bahoaka ny boriboritany fahadimy, nanampy ny mponina amin'ny fanarahana ireo sakana ara-pahasalamana rehetra hisorohana ny fiparitahan'ny ny valinaretina toy ny fizarana arovava-orona sy ny gel désinfectant. Nanampy toana ara-tsakafo izay. Zay loha zany efa vo io man tonga ho azy eo aretiny io tsisy nanirany io. Faharoa ny TGV rehetra tsy mpikambana amin'ny fahafisaingana TGV mapara dia manentana ny tsirairay eny amin'ny secteur satria zay manana base eny raha mbola azo ataony tsy mivoaka ny trano dia aza mivoaka fa rehefa mivoaka dia atao mifepetra ny zara ary vava-orona amanalina izay ary misy porofo zany zay tsy matikamba akory ary vava-orona ny zara ihany koa zay tony tolon'ilay désinfectant tony amin'izay olona tena tsy manana fahafahana. Ankoatra ny EPP Soamandrakizay, nosokafana tampomba ofisialy nanomboka androany koa ny CTC 19 eny amin'ny kianja amin'ny tafina Korondrano. Na eo aza nefa izany dia mbola tsy maharaka hatrany ny toerana andraisana marary noho ny fiparitany ity tsimikaretina coronavirus vaovao avy ao Afrika Atsimo aingana dia aingana ity. Isan'andro araka izany dia isy ny hotely hopitaly handray marary ka ny anioalina dia efa afaka mandray ny hotely tsangatsanga sy ny Lève Hotel. Amin'ny sabotsy kosa ny Le Pavé sy ny Anjary Hotel ary amin'ny alatsinainy ho avy izao ny Motel de Tana. Pejim-baovao manodidina ny fampianarana kosa mitaky ny fandraisana andraikitra avy amin'ny fanjakana ireo mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo. Takin'izy ireo ny ametrahana ivitoeram-pitsaboana manokana ho an'ireo mpianatra atao maimaim-poana. Tokony ho fiandrana raha mpanafody ihany koa ny trano mpianatra ary mila jerena manokana ny lafin'ny fampianarana izay miamikatso hatrany. Feno Ajarianina sy Misa Razafijatovo no mitondratsika ny Tsipriana izay vaovao izay.
Tsy zarizary ny fiainana ety amin'ny trano fonenan'ny mpianatra hoy izy ireo. Tsy tokony ataon'ny fanjakana isandreo laram-pameana ve ny mahakasika azy ireo raha ny fitarainana. Nivory ny fikambanan'ny mpianatra regionaly sy bloc teo anivon'ny campus ka nanao izao fanambarana manaraka izao. Amafisina ny fanondrana ranom-panafody isaky ny efitrano mpianatra tsirairay. Fizarana casse-bouche, gel-main, savony, dispositif de lave-main isaky ny bloc. Takineny anomezana tosika ara-sosialy maimaim-poana ny mpianatra rehetra mbola mijanona anaty campus amin'izao fotoana izao momba ny fianarana. Takinay ny tadiavana vahaolana maharitra momba ny fianarana, vahaolana aingana sy maharitra isoroana ny Covid-19 nefa tsy misakana ny ampandehanana ny fianarana ety amin'ny ambaratonga ambony ka mety amin'ny mpianatra rehetra tsy hakanavaka. Efa misy amin'ireo mpianatra mipetraka amin'ny site novoan'ny coronavirus hoy ny lehiben'ny mpianatra. Tsy misy fandraisana andraikitra na fizahana ataon'ny fanjakana manoloana izany. Takin'izy ireo ny ahazoana toeram-pitsaboana manokana isahana ireo mpianatra rehetra. Misy CSP2 anankiroa manodidina ny cité universitaire fa izay mpianatra nefa mbola tsy favorisé ao anatin'izay. Ary ny fivezivezena mandeha makany amin'ireny CSP ireny zany na zay hitondra aretina ho any na zay ahazo aretina any. Raha antsika malala fa concentré be ny mpianatra ety amin'ny cité bloc anankiray efa misy 60 étudiants risque be angana be zany ny fiparitahan'le aretina zay ny antony angatahanay an'le resaka hoe manana ny trano fitsaboana ho anay manokana izahay. Ny filan-kevitry ny ministra no namoaka fa mitoy ny fialan-tsasatra ho an'ireo mpianatry ny université rehetra manerana ny nosy fampiamorana faharoa nataon'ny fanjakana ho an'ny fialan-tsasatry ny baka. Tsy afaka niditra an-tsekoly sy iverina an-tsekoly indray anomboka ny 9 aprily avy izao ireo mpianatra rehetra manerana ny nosy mitody 10 andro fialan-tsasatra mipasika raha araka ny filan-kevitry ministra Nivokomaly. Tsy iverina an-tsekoly ny mpianatra mandritra ny volana aprily iray manontolo satria amin'ny 3 Mey no voafaritra idirany mpianatra. Maro amin'ireo sekoly no anomboka ny 3 volana fahatelo hamaranana ny taom-pianarana. Etsy ankilany misy fiantraikany lehibe amin'ny fiainan-tsekoly miahatena ny fiatoy ny fampianarana toy izao. Feno Ajariana sy misy Razafinjatovo. Amin'ny 3 Mey no voalaza fa iverenan'ireo mpianatra an-tsekoly indray na ny miankina amin'ny fanjakana na tsy miankina araka ny fampitambavaon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Miampy 10 andro indray ny fialan-tsasatry ny baka araka ny nambaran'ny filan-kevitry ny ministra etsy ankilany. Manentana ny anoizan'ny fampianaran'ny iray aman-dren'ny mpianatra any an-tongatrano ny ministera izay vahaolana tsy mahombo andreo sekoly miay tena araka ny fanazavana. Raha amin'ny devoir izahay mizara roa le izy. Raha devoir efain'le ankizy dia zavatra efa hitany isan'andro ihany zay. Raha devoir tsy hainy izy ara no hanazava izay de manjary ho anay zay hoa manjary manahirana zay fa de napetraka fotsiny le izy apetraka amin'ny fahendreniny fanjakana. Ny homana tamin'ny fitaovana entina anamafisana ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana ny sekoly tsy miankina amin'ny fanjakana tao anatin'ity fotoam-pialan-tsasatra fa hoe hiditra an-tsekoly ny herinandro ho avy izao kinanjo izao miemitra izao indray. Misy fiantraikany amin'ny toe-bolan'ny sekoly tsy miankina ny fitsaran'ny fampianarana tahaka izao. Tadidio tsara fa amin'ny mamiahatena anay dia ny écolage no ivelomana afahana mifanoatoana eo ka rehefa tsy misy ny écolage tsy afaka anao ninina ny tale-tsekoly de izay zavatra zay no zay zany aloha ny tena olana ary mampalahelo satria efa tratran'izay zay tamin'ny herintaona. Sekoly mpanjakana roa eto Andrenivohitra no tsy hovonina andray mpianatra no izy ireo navadika ho toeram-pitsaboana Vonjomaika, ny lycée technique Alarby sy ny sekoly ambaratonga voalohany eny Soamandrakizay. Efa fambara ireo amin'ny tsy itoizan'ny fampianarana. Ary tino maranantsika ny tapany faharoa sy ny vaovao manodidina Covid-19 ny tona fanazavana mahakasika ny fahatapana herinaratra teny amin'ny CTC 19 Alarby ka nahafatesana marary ny talejenalin'ny Jirama omaly takariva. Ny ankizy fa nisy tsy fetezana teo amin'ny groupe napetraka teny anampanantena fa horaisin'izy ireo antanana ny fampandehanana sy fikojakojana ireo milina mpamokatra herinaratra napetraka isaky ny CTC. Tato baovao mirindra tsara ny Kasambolamana. Ny aiky ny talejenalin'ny Jirama omaly fa noho ny fahatapana herinaratra ny talata alina vokatra ny fahatapana andrinjiro lehibe tany Andralanitra sy ny tsy fatombana tamin'ilay milina mpamokatra herinaratra tao amin'ny CTC 19 Alarby no nitarika fahafatesana marary. Ny alatsiny tamin'ireo fianakavian'ilay namony ainy izy anampanantena fa horaisin'ny Jirama antanana ny fandefasana sy fikojakojana ireo milina mpamokatra herinaratra mipetraka sy atao fiandry eny amin'ireo CTC rehetra misy eto Andrenivohitra.
tanjo ny orinasa jirama izay voafaritra ao anatin'ny tondrozotra fanarenany orinasa ny fanoloana ro andro ny jiro tsanainy izay vinavinaina hotely rivo sy 3 alina eo manerina nosy. Ankoatra izany, mitoy ihany koa ny ezaka fanatsarana ny famatsiana herinaratra amin'ireo faritra mena amin'ny fahatapahan-jiro amin'ny alalan'ny tetikasa une semaine un quartier ka isana tanterahana izany eny Ankarao-Bato, Ankadilalam-Potsy ary Alasoro. Tsy latsa-danja ihany koa ny fanafanganana ny fanoloana ireo milina mpamokatra herinaratra manerana ny renivohitra ny distriky. Amin'ny tapany fahatelo ity izay nasanao naraka azy hatramin'ny farany hatrany dia iresaka vaovao hafa isika eo amin'ny pejy ny fiompiana voarary ny famoahana ny biby fiompy avy ao amin'ny faritry Diana Boeny Vatovafitovinany nola iretin'ny biby fièvre de la vallée du Rift izay nandripaka biby maro tao anatin'ny fotoana fohy. Maro ny fanentanana taony teo anivon'ny ministera ny fiompiana amin'ny fisoroana fianak'ity aretim-biby ity. Ankoatra izany novatsian'ny ministera fanafody ihany koa ireo biby fiompy ao amin'ireo faritra 3 voalaza ireo. Tsy afaka mivoaka ny faritra misy azy ireo biby fiompy ahitana ilay aretim-biby fièvre de la vallée du Rift araky ny tatitry ny filan-kevitry ny ministra omaly. Nandrara ny olona tsy hinana ny hena azo avy amin'ny biby maty n'ity aretina ity ihany koa ny teo anivon'ny ministeran'ny fiompiana. Ankoatra izay, nisy ny fanentanana ny olona hanao vaksiny biby fiompy ao amin'ny faritry Diana Boeny Vatovafitovinany izay ahitana commune miisa 5 iparitahan'ny aretina. Maro ny tranga fisehon'ny FVR isan'izany ny tazo na fahafatesan'ny omby sy ny ondry amanosy tampoka. Mety ho afa-jaza ihany koa ilay biby. Akaikitry ny moka no ifindran'ity aretina ity raha ho an'ny samy biby amin'ny alalan'ny fihinanana hena manta na fisotroana ronono manta kosa no ifindrany amin'ny olombelona. Tsy ahivina fa efa nanomboka ny taona 790 no nisy ny fièvre de la vallée du Rift ary tsy miverina raha tsy isaky ny 10 taona izany. Ny taona 2010 no tena nandripaka olona sy biby betsaka tamin'ny faritra maro izy. Ho fiarovana ny biby fiompy sy ny fianaky ny aretina FVR dia miara-misalany ao anivon'ny ministeran'ny fiompiana sy fambolena ary ny jono miaraka amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Nanampy azy ireo ihany koa ny mpiara-miombina antoka aminy mba hifehezana ny aretina ao amin'ireo faritra 3 voalaza ireo. Efa namatsy fanafody tamin'ireo faritra ahitana ity aretina ity moa ny teo anivon'ny ministera. Hita tao anatin'izany ny antibiotika antiparasitaire natokana ho an'ny biby fiompy. Mbola maro ihany koa ny fanafody fanampin'ireo. Vao ny trangam-piarahamonina mbola mitohy foana hatramin'izao ny asa fivarotana rongony na dia efa maro aza ireo nahita-ponitra noho izany. Ny sabotsy 10 aprily lasa teo izao nahatranana rongony 3 gony indray tamin'ny lalana iditra ny Maivatanana iny. Fiara nandalo teo amin'ilay toerana no tsikaritro Andromasom-Pokon'olona ho nitondra zavatra hafahafa ka nampandremo tany filominantrany izy ireo. Fanampanazavana. Ny aliny sabotsy 10 aprily 2024 lasa teo nahatratra rongony 3 gony milanja 70 kilao teo Ambodivona efa hiditra ny Maivatanana amin'ny lalam-pirenena fa efatra iny ny polisy-pirenena ao Maivatanana. Ny polisy-pirenena ao amin'ny komisaria Maivatanana no ny fiara-miasa tamin'ireo Andromasom-Pokon'olona. Noho ny fiara-miasa tamin'ny Andromasom-Pokon'olona dia nahatratra rongony 3 gony izay milanja 70 kilao ny polisy-pirenena miasa Maivatanana. Tokony ho tamin'ny 1.12 alina raha ny fitantaran'ireo Andromasom-Pokon'olona nisy fiara nandalo teo amin'ilay toerana atao hoe Ambodivona io ary nanala entana. Taorian'izay dia tsikaritra fa nisy nitatitra ilay entana. Rehefa nanantona nefa ireo Andromasom-Pokon'olona dia nitsoaka ireo mpitatitra entana ireo. Nampandren'ny polisy avy hatrany araka izany izy ireo ary teo no nahafantarana fa rongony 3 gony ireo entana ireo. Manao Andromasom-Pokon'olona isanandro tokony tamin'ny 1.10 alina teo misy tomobile nandalo nijanona tamin'ny moron'arabe. Rehefa nijanona tamin'ny moron'arabe ilay tomobile dia eritreritra izay Andromasom-Pokon'olona fa tomobile sofera mitondra manao nandeha mipipi ka izy zany nanala entana fa izay moa tsy nahazo olona manala entana. Efa lasa teo amin'ny 10 minitra ilay camion dia misy olona izay mitondra entana nandalo miala teo. Dia rehefa narahana ilay olona nienjehana nandositra ilay olona fa ilay entana dia tavela teo dia izay moa nijery iny aty entana teo. Rehefa sokafanay ilay izy hitanay fa rongony dia nitonga dia avy hatrany izay niandro tamin'ny filaminana dia tonga ara-potoana tamin'ny filaminana ary tonga dia nientana taty amin'ny
poste de police le rongony. Mitoetra ny fikarohana ataon'ny polisy ho an'ireny mpandika lalàna ireny. Efa betsaka no tratra sy efa manefa ny sahaza azy any am-ponja, indrindra ireny mpivarotra sy mpividy rongony na zava-mahadomelina hafa ireny. Pedi sosialy mihamafy ny fiarah-miasa eo amin'ny zandarmeri-pirenena sy ny tahiry ho an'ny fidirana an-tsehatra ho an'ny fampandrosoana na ny fidy. Manana ndraiky ny miaro ny volam-boaka tanterina sy aparitaka manerana ny nosy makasika izany ny zandarmeri-pirenena. Tombony ihany koa ny fiarovana ireo mponina any ambanivohitra mahazo tantsoroka manerana ny nosy. Mitatitra ny vaovao feno Ajarianina sy Doda Rajarinjato. Fa tsy nankohonana sy ndao mianatra, fiavota, asa avitra mirindra. Ireo no karazana tantsoroka ho an'ireo olona sahirana ara-pivelomana, manampy tokantrano anetsy ny manerana ny nosy, indrindra amin'ny tontolo ambanivohitra. Fanohanana ara-tsosialy sy ara-bola ireo fianakaviana sahirana no tena imasoana, ka manana anjara toerany lehibe ny vola. Taterina antanana ny vola ary omena ireo mpisitraka mivantana, ka mila ny fidirana antsehatra ny mpitandro ny filaminana. Votoatin'ny tantsoroka ataon'ny fidy amin'ireo mponina sy ireo sokajina ankonana marefo ireo dia misy tosika ara-bola. Misy tantsoroka fanamafisana fahaiza manao amin'ny lafiny maro, fiarina, asa fivelomana, fitaizana ny ankizy, ny fanjarian-tsakafo, dia rariny sitsiny zany raha ohatra ka azo antoka ihany koa ny ataontsika hoe filazantsika azy dia hoe ny fitonitsana na sécurité n'ireo mpiara-miasa rehetra mifidy. Mahasotombony ireo mponina any amin'ireo toerana iasan'ny fidy, andraiky ny mpitandro ny filaminana ny miaro azy ireo. Teo amin'ny Toby Ratsimandrava no nanatanterahana ny fifanaovan-tsony teo amin'ny fidy sy ny zandarmeriam-pirenena, fanamafisam-piara-miasa eo amin'ny rontonta. Tomazatra rehefa meloany sarana toy izao dia omenanao vinavina toetrandro ho an'ny rampitso ao anatin'ny meteo. Raha ny voavinavina ho an'ny faritany Antsiranana dia somary malomaloka ny andro rapitso satria fandiminy raona sy masoandro amin'ireo faritra roa any Diana sy Sava andidina ny 13 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius maripana ao faritra Sava 14 hatramin'ny 13 degré Celsius kosa zany ho an'ny faritry Diana raha arak'izay vinavina toetrandro izay hatrany. Ho an'ny faritany Mahajanga dia ifandimy ihany koa ny raona sy masoandro amin'ny faritry Sofia sy Betsiboka ary Melaky. Isy orana kely kosa ny Takariva any amin'ny faritry Boeny ho tonga 4 degré Celsius maripana ambony indrindra any amin'ny faritry Beny. Ho an'ny faritany Tomasina dia ifandimy ny raona sy masoandro ho amin'ny faritry Nalanjirofo sy Atsinanana ary Alaotra Mangoro somary idina ambany 7 degré Celsius maripana ambany indrindra ho an'ny faritra Alaotra Mangoro. Ho an'ny eto amin'ny faritany Antananarivo dia ifandimy ihany koa ny raona sy masoandro ho an'ny eto Analamanga sy Bongolava ary Itasy somary anerika manify ny tapany maraina sy ny tapany hariva ho an'ny faritry Vakinakaratra 12 degré Celsius hatramin'ny 7 degré Celsius maripana ambany indrindra voavinavina amin'ireo faritra ireo. Ho any amin'ny faritany Fianarantsoa dia anorana ny any amin'ny faritra Atsimo Atsinanana sy Fitovinany ary Orombe. Ny Takariva ifandimy kosa ny raona sy masoandro ho an'ny faritra Matsiatrambony sy Amoromany. Ary farany ho an'ny faritany Toliary dia anorana ny amin'ny faritry Androy sy Anosy ny tapakandro ariva ifandimy ny raona sy masoandro ho an'ny faritra Atsimo Andrefana sy Menabe 20 degré Celsius hatramin'ny 13 degré Celsius maripana voavinavina ho amin'ireo faritra efatra ao anatin'ny faritany Toliary. Izay no ankasitrananao naraka azy hatramin'ny farany sy mbola anasananao anjo ny fandarina rehetra eto amin'ny 2000 ary fanoizantsika fotoana ihany koa ho amin'ny rampitso indray ao anatin'ny logité metraka mandrapeo ary tompoko lasy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Plus de force, plus de masse, 2 fois moins de cheveux sur la brosse. Faites le plein de force. Nouveau Elsa Full Resist de L'Oréal Paris. Nous le valons bien. Mobilier Design vous a présenté le JT. Mobilier Design, la qualité,
la réalité. Tiara, manolotra ho anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena, sahaza ho an'ny rehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na Building Complexe Ampiflo. Luxor, le plaisir du confort. Iaino tanteraka amin'ny lalao naiza amin'ny fotoana rehetra miaraka amin'ny betplanet.mg. Betplanet, nanolotra anao teo ny Le JT. Easy, votre yaourt brassé préféré, maintenant disponible aux saveurs pommes, fruits tropicaux et fruits de la passion. Manolotra ho anao ny Le JT. Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique, nanolotra anao teo ny Le JT. Kobay, be otrikay, mety ho an'ny rehetra. Kobay, 500 ariary ny fonosana. Arofo ny tenanao, arofo koa ny hafa. Kobay, manolotra ho anao ny Le JT. Mogul, c'est trop bon. Mogul vous a présenté Le JT. Oui, le rire est un super pouvoir. Voilà ce que la vache qui rit défend depuis 100 ans. La vache qui rit vous a présenté Le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.